assurance AVA tsinjovidinizao no avy ny fianakavianao aro manolotra ho anao ny logité bijouterie Santia mividy volamena manolotra anao ny logité anti-tache tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy tsara be manolotra ho anao ny logité ioka ny fahombiazany miaraka amin'ny castel manolotra ho anao ny logité efa azonao tsy fahina miendriny 10 centilitatra c'est un vrai délice avec Bonobon logité rempli d'émotions. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant le JT. afetrao Sleepy Lady ny fitokisanao. C'est mou. si doux Mogul, c'est trop bon avec le JT. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny le JT. La saveur ultime des fruits. ankafizan fotoana rehetra Enao lay yesa ihany Miss Coco, le plaisir Coco, intensément bon. Profitez de l'ouverture de notre magasin et gagnez une remise de 10% sur les menuiseries en aluminium. VTI, prêt à vous servir. manolotra ho anao ny logité. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar. Formation professionnelle, une formation supérieure destinée aux bacheliers. Vous présente Telma, Safitk numéro 1 Malagas, Manolotra ho anao. Fanarabanao ny zao takariva ny zoma faharoapolo ny volana aprily izao tonga soa indray ato anatin'ny fotoanan'ny fampalaram-baovao ireto ny lohatenitsika. Nanao fanambarana ny fikambanan'ireo sefoky tany 2020 androany mikasika indrindra ny hetsika kasain'ny solombavambahoaka sasany ho tanterahana rampitso. Nampitandrina ireo teratany avy tsy odiody amin'ny toerana manodidina Analakely rampitso ny masoivo frantsay sy ny masoivo amerikanina. No mariana androany teny amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny ny fahatsiarovana ny nanaovana fandripahana ireo Tutsi tao Rwanda. Anomboka amin'ny 9 novambra 2022 ny taom-pianarana 2022 araka ny tetiandro vaovao navoaka ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Iverina ifandray amin'ny alalan'ny telefôny rouge Kore Rotonta manomboka androany. Manolotra ny rabary tompoko klasy tompoko vavy ary manasantsika mpanajana anaraka ny logité hatramin'ny farany. Tsy ampiandry elanao izahay fa tonga dia hiditra ao anatin'ny la une mialohan'izay nefa ny dia tsara ny mampatsiahy fa hiaraka amin'ny vahintsika ao amin'ny tapany faharoa rejery ny zanam-pandaharana tahaka ny hoianao sy ny insolite zao dia hijery sy ny actu sy ny la une ny tenako sy miara sorojo ravaka ny aran'ohatra izany aminao. Maromaro ny fanambarana natao tamin'ity androany ity mifandray amin'ny hetsika izay kasain'ny olombafidy avy amin'ny antoko mpanohitra ny fitondrana ho atao rampitso. Isorana ny mety ho fioaram-pefy dia nanao fanambarana ny fikambanan'ireo sefoky tany 2020 izay nanasongadina fanampiasain'ny mpanao politika hatrany ho tohatra fiakarana ireo vahoaka tsy azo ekena kosa ny fampidirana ny rugby ao anatin'ny resaka politika hoy ny Ligna Nalamanga nanangona ireo rehetra ireo Irindra Tahiry sy Kasambola Manana. Hatreto aloha dia tsy mbola nisy fanomezan-dalana mikasika ny famorim-bahoaka kasaina atao rampitso eny Analakely na izany izany nandray ny andraikitra iverin'izy ireo tandrify azy ireo sefoky tany 2020 io Tandanarivo renivohitra manahy ny mety taran'izay hetsika izay izy ireo nisongadina atao anatin'ny fanambarana natao ny tsy tokony anekeny rehetra ny fanaovana fitaovana amin'ny atila politika sy tohatra fiakarana n'ireo vahoaka. Noho izany dia manentana antsika vahoaka an'Antananarivo tsy ho tafidy sanaty velam-pantsika ny mpanao politika tiaina anaty tanàna tsara sy mahafinaritra isika ka andao fadina ny fandraisana andrara amin'ny hetsika mitarika korotana.
tsy anaiky atao tohatra fiakarana isika ka atao zorona ny atsika na ny asantsika na ny fananantsika. Namafisin'izy ireo fa mananjo hanao tatitra ireo olom-boafidy saingy hatry ny ela sy tokony ho tany amin'ny toerana nalana iny izy ireo no anatanteraka izany. Raha misy ny adihevitra tiana atao dia tokony eny amin'ny antemerandolona na eny amin'ny antemeram-pirenena ny anaovana izany, na koa any amin'ny faritra na distrika ny vinolay député no anaovany tatitra fa tsy ny Analakely. Fa aminay zany dia hita hoe misy endrika hafa ao anatin'ilay tika atao rapitso. Efa mandeha ihany koa ny siosion-dresaka mikasika ireo vatandehilahy voakarama anakirotana ho an'ny rampitso. Miala tsy ho tompona andraikitra amin'izany miligina nalamanga eo amin'ny taranja rugby mazana voatona ho pikarama hatrany ireo mpanao rugby amin'ny fotoana mampivaivay ny adila politika eto amintsika. Fa tsy vahaolana ny fidiran'ny mpilalao baolina lavalava anao resaka politika atsina zaro. Raha manao andreny ny mpanao baolina lavalava dia amin'ny anarantena manokana andreny fa tsy tokony anononona anarana filevana izy na anononona mpitatana. Rahay tsy miteny hoe makasitraka na tsy makasitraka zany ny fidinan'ny olona satria samy manana safidy ny olona tsirairay zany midinana eny an-darambe fa ny anay no anatin'ny tontolo ihany ny fehezinay. Ny anatin'ny tontolon'ny baolina lavalava ihany no fehezinay zany hoe misy fetra tokony fampitezana sy ny fampitondrana zany tsy ho azon'ny olona aloha zany tsika hoe oetinetsy na oetinero aloha zany fa alohantsika hipetraka amin'ny mahafanatanjahantena ny fanatanjahantena. Miantso amin'ny fitoniny rehetra ireo izay nanao fanambarana tamin'ity androany ity ho azy ireo tsy vahaolana ho an'ny zava-misy eto amin'ny firenena ny fivorovoriana ankalamanjana sy ny fidinana andalambe izay raha ny hita hatreto aloha tsy mitondra voka-tsoa ho an'ireo vahoaka. Kotoy anjay ihany koa dia nivoaka tamin'ny fanginany koa ireo mpianatry ny université. Manoloana ny toetra raha politika misy amin'izao fotoana dia nanao fanambarana ireo filohan'ny mpianatra eny amin'ny fampianarana ambony eto Antananarivo nanatrika izay ary mitatitra amintsika ny vaovao Andry Lalain'Andriamasy misy Sarazafinjatovo. Ny antsan'ireo mpianatra rehetra amin'ny anjerimanontolo mba ho tonga saina ka tsy anaiky ny afitaovana politika na hanao politika ireo filohan'ny fikambanana mpianatra eny amin'ny université Antananarivo sy Vontoforona. Ity dia hiatrika vanim-potoana izay iverinay ihany koa fa hamaritra ny hoavinay tanora ao anatin'ny hoavinay iray manontolo zany ao anatin'ny 5 taona manaraka hiatrika fifidianana zany. Kanefa zavatra mitranga amin'izao fotoana izao dia manaraka mafy fa mety hisy ny korotana koa eto zao zay dia manao antso ho an'ireo tompona andraikitra rehetra tsy akanavaka mba hitando an'izay filaminana zay mialoha mandritra ary aoriana ny fifidianana io satria tsy hitanay mpianatra fa tsy vahaolana intsony zany ny andalovan'ny firenena amin'ny crise satria potika ny aveniranay tanora. Manay mafy ireo mpianatra ny université Antananarivo ny mety hisy ny hetsika maro samihafa izay mety hiantraika amin'ny fampianarana enivony ambaratonga ambony. Mangataka ireo mpianatra tsy ankanavaka eny amin'ny fampianarana ambony eto Antananarivo mba hampanjaka ny filaminana tanteraka amin'ny lafiny rehetra ka ahafahana tanteraka amin'ny atsakany sy andavan'ny fampianarana ireto lehibe ny mpianatra ireto. Fa manay ho amin'ny mety ho firoaram-pefy ny masoivo amerikana sy ny masoivo frantsay. Nampitandrina ireo teratany miavy araka izany izy ireo mba tsy iodiody amin'ny toerana manodidina Analakely Rampitso. Enjekelan'izay dia nilaza ny tsy emotra amin'ny fandaram-potoana ny solombavambahoaka Tia Mapara. Mitatitra ny vaovao ary Irina Andriamalala sy Anjara Kotonorainy. Miantso ny teratany amerikana sy teratany frantsay tsy iodiody manodidina ny fahatrisin'ny tatitra Rampitso ny ambasady Rotonta. Nanao fanambarana antsoratra izy ireo fa tsy tokony hisy teratany amerikana sy frantsay andeha ny Analakely sy ny manodidina Rampitso faraka amin'ny 20 ny volana Aprily. Voalaza ao amin'ny pejiny masoivo frantsay fa anton'izany ny fanahiana mety fioaram-pefitranga eny amin'ny toerana. Namafisin'izy ireo ihany koa ny tsy fahazoana alalana hanao hetsika avy amin'ny prefektiorany tanàna. Ho an'ny masoivo amerikana nafaran'izy ireo tsy andray ny afovoan-tanàna ny teratany manomboka androany 20 ny volana Aprily misasak'alina hatramin'ny Rampitso fotoana isian'ny tatitra ary iaino ny toromarika efa nilazaina. Etsekilany nilazany tsy emotra amin'ny hetsika ho tanterahany ny solombavambahoaka Tia Mapara.
nambaran'izy ireo fa raha toa misy ny fioara-pefy dia tsy avy amin'izy ireo izany fa ireo pikera manady ak'izay ny antsona ny fitondram-patsakana hoe avelao alalaka ny fanehoan-kevitra fa ianareo no tokony hiaro an'ireo vahoaka miaino ireo sy ireo solombavam-bahoaka milaza ny zava-misy ireo efa nisy ihany koa fivoriana nataon'ny mpitandro ny filaminana momba ny fepetra ho raisina ho amin'ny rapitso sabotsy androany maraina taoin'izay fivoriana izay dia efa hita ho nitafapetraka eny amin'ny faritra Analakely sy ny manodidina ireo mpitandro ny filaminana miomana ny hiatrika ho amin'izay arak'izao sary hitantsika manaraka izao moa zany dia izay fiomanana izy ireo ny fiatrehana izay mety ho fisehon'ny foara-pefy na koa ny fidirana ao amin'ny faritra Analakely izay efa noraran'ny préfecture n'Antananarivo moa izany izay fidirana izay arak'izany dia entanina hatrany ny tsiraray ny amin'ny fahamalinana amin'ny tontolo andro ny rahampitso fa nandray fampitam-baovao avy amin'ny sampana serasera politika eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika isika izao arivo izao izay manambara fa any ivelany mamita iraka sy asa izay efa voaomana mialoha ny filoham-pirenena ary dia izay no antony tsy mahita antoerana azy amin'izao fotoan'izao fa tsy nitsoaka velively araka ny mety fanelezana azy amin'ireo tambazotra serasera maro samihafa rehefa avy eo tsika dia iverina amin'ny vaovao ara-sosialy sy ny maro samihafa ihany koa anaraka dokam-barotra fohy afaka fotoana fohy ny fotoanasika Soranao mbola miaraka aminay amin'izao takariva izao ary dia hanohy ny fotoana isika izy indray ireo toy ny vaovao tao anatin'izany dia mbola andidinan'izay toedrara politika izay hatrany satria dia nomarina androany teny amin'ny ministera ny raharaham-bahiny ny fahatsiarovana ny nanaovana fandropahana n'ireo Tutsi tao Rwanda na ny génocide rwandais. Tsy azo fafana eo amin'ny tantarany Afrika ny zava-nitranga tao Rwanda 4 taona lasa izay betsaka ny lesona atsoahana taoriany ny fiaretan'ireo vahoaka tao Rwanda ny fifanantonana no vahaolana hialany eo amin'ny herisetra hoy kosa ny solitena ny firenena mikambana mitatitra ny vaovao Rindra Tahiry sy Kasambola Manana. Niara-niondrika ampanajana ho an'ireo rehetra namony ainy nandritra ny fandringanana ireo Tutsi tao Rwanda ny firenena malagasy sy ny fianakaviam-ben'ny Rwanda eto Madagasikara naraka tamin'ny solitena ny firenena mikambana tamin'ity androany ity. Tantara tsy fanadino no nitranga 4 taona lasa izay vokatry ny tsy fitoviana fomba fijery na niatrika izany anefa ireo Rwandais hitantaratra izany amin'ny fandrosoany amin'izao fotoana. Betsaka ireo lesona azo tsoahana ny ministry ny raharaham-bahiny izay nialoha ity fahatsiarovana ity. Manome lanja ny sia midera ny fahaizany izany vahoaka izany nampiakatra avo ny firalahiana ny ohatran'izay tsy nitoy le izy avy eo hoe lasa nandeha nijanona ifahavalo dia ifampiady ifamono fa napetraka ambony ny fihavanana ny teny iombonana ny firenena iombonana firenentsika angeny nandalo fotoan-tsarotra raha tao anatin'izay atao hoe 20 taona faran'izay fa ny fifanajana mahasamy hafa atsika na amin'ny hevitra na amin'ny fomba fijery ny fifanajana ny ain'ny olombelona ny fanajana ny demokrasia zany ny ahafahantsika mametraka ny fandrimpahalemana izay tsy maintsy arovantsika naiza. Ny fandringanan'ireo Tutsi nitranga tao Rwanda no isan'ireo famonoan'olona betsaka sy navesatra indrindra tao anatin'ny taonjato faha 20. Tsy misy afa-tsy ny fifampiresahana sy ny fifanantonana no ahafahana manaja ny zony tsirairay sy hialana amin'ny fifandripahana. Mafonja ny afatra nomeny ny solitena ny firenena mikambana. Afatra ho an'ny malagasy ireo firenena rehetra tiana hampitaina dia ny tokony hanomezana lanja ny fifampitiniana, ny tokony hijerena fomba tsisy herisetra mahana ny olana raha misy mba tsy hiverina intsony ny tranga mampalahelo tao Rwanda.
tonga nanatrika ity fahatsiarovana ny 420 taona nisian'ny génocide tany Rwanda ity ireo teratany rwandais miasa sy mipetraka eto Madagasikara tamin'ny alalan'ny fianakaviam-be ivondronan'izy ireo. Fotoana izay nanokanana fotoana nomezam-boninahitra ireo namoiny ainy sy ireo fianakaviana voatery nanovana fiainana vaovao taorin'izay. Fa tapaka ny fiara-miasan'ny Croix Rouge malagasy sy ny Croix Rouge avy any Norvège. Nambaran'ny Croix Rouge avy any Norvège fa tsy azo ekena ny kolikoly amin'ny fanasoavana atao amin'ny mpiarabelona izy ireo izay nanao fitsiriana tampoka ny asa ka nahatratra trangana fanodikodiam-bola mamitona ny zava-misy Linandre Malala sy Anjara Kotonorainy. Tapaka ny fiara-miasan'ny Croix Rouge malagasy sy ny Croix Rouge norvéziane. Ny Croix Rouge norvéziane izay nilaza fa tsy ara-dalàna ny nandaniana vola iray faingo roa tapitrisa couronne izay mitotaly mandidina 700 tapitrisa ariary. Tsy nahitana antota taratasy mazava ihany koa ny nandaniana ny vola 8 faingo roa tapitrisa couronne izay manodidina ny 3 miliara sy 400 tapitrisa ariary. Nabaran'izy ireo fa misy ny fanodikodiam-bola ataon'ny mpitantana aty Madagasikara. Izany indrindra no nanambaran'ny sekretera jeneralin'ny Croix Rouge Norvège fa nanapahana ny fifandraisana. No mafisina ihany koa fa tsy mifanaraka amin'ny firehan'ny Croix Rouge iraisam-pirenena ny kolikoly izay nataon'ny Croix Rouge malagasy. Etsekilany milaza ny tondra fanazavana ny eo anivon'ny Croix Rouge malagasy amin'ny alatsinainy ho avy izao. Izy ireo izay azo heverina fa mandany fiampangana atao azy. Marina fa fitsirihana arakasa no tanterana tamin'ity volana ity no nahafantarana ny fandaniana tsy ara-dalàna no verenan'ny Croix Rouge norvéziane nijerena araka izany ny fandaniana nataon'ny Croix Rouge malagasy nanomboka ny taona 2012 ka hatramin'ny taona 2012. Resaka momba ny fanabeazana amin'ny ankapobeny indray dia nivoaka teo anivon'ny page Facebook ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena androany ny tety andro mpampianarana ho an'ny taona 12 sy 12 sy 7 sy 12. Ny 7 novambra 12 sy 12 ary no daty voatondro hanomboan'ny taom-pianarana ho avy io ary miaritra manomboka amin'io ihany koa ny fizaran'ny fampianarana ho sokajy 5 araka ity vaovao tanteriny Sonia Andrenirina sy Doda Rajarinjato ity. Miatra manomboka amin'ny taom-pianarana 12 sy 12, 7 sy 12 ho avy io ny ampahany amin'ireo fanovana ao anatin'ny PSE. Raha nizara isaky ny 3 volana hatramin'izay ny fampianarana dia lasa mizara ho sokajy 5 izany. Ny sokajy voalohany na première période noho izany dia manomboka ny alatsinainy 17 novambra hatramin'ny 1 desambra. Ny sabotsy 2 desambra hatramin'ny 9 janoary kosa ny fialan-tsasatry ny Noely. Ny sokajy faharoa kosa manomboka ny alatsinainy 7 janoary hatramin'ny zoma iray martsa. Elany elan'ny fiatoana kely amin'ny fankalazana ny fetin'ny sekoly. Miverina an-dakilasy indray ireo mpianatra ny 4 martsa hatramin'ny 17 aprily ao anatin'ny sokajy fahatelo ary miato mandritra ny fialan-tsasatry ny Paska ny 20 aprily hatramin'ny 18 ny volana aprily. Ny 17 aprily hatramin'ny 18 jona kosa ny sokajy faha-4 ary ny voalohan'ny volana jona hatramin'ny 17 ny volana aogositra ny sokajy faha-5 sady faran'ny taom-pianarana. Ny 17 novambra araka izany ny fidirana amin'ny taom-pianarana ho avy io. Ny talata 3 septambra no anatanterahana ny CEPE ary ny 13 hatramin'ny 14 ny volana septambra 17 sy 12 kosa ny fanadinana BEPC. Ho an'ny androany moa dia nisy ny fanaovan-tsiny teo amin'ny ministeran'ny fanabeazana sy ny fondation Telma momba ireo fiara-miasa 4 izay miombana indrindra amin'ny fanatsarana sy fanomezana tosika ny sehatry ny fanabeazana eto Madagasikara. Telma zany amin'ny fanaovana ny réhabilitation ny école gesiva tao anatin'ilay cyclone foahina io zany dia 10 zany. Misy koa zany ny fanomezana avy aty amin'ny fondation Telma manuel scolaire zany ho an'ny mpianatra izay misy zany 26 000 dia ao koa ny efa fiaraha-miasa amin'izao zany fanamboarana sekoly hatramin'izay. Ny ananan'ny zaza malagasy ho avy mamiratra izay moa ny tanjona hoy nambaran'ny tele-panatanteraka eo anivon'ny fondation Telma. Fa noho izatsika izay manodidina n'izay sy vaovao ny fanabeazana izay hatrany dia ankalaza ny 15 taona ny orena ny CEG Ambohimiadra. Misedra olana izy ireo amin'izao fotoana noho ny tsy fampin'ny fotodrafitrasa ka mila tolo-tanana na izany aza dia miezaka mitady vola ireo mpitantana ny sekoly izay tafaresaka tamin'ny Andry Lalain'Andriamasy sy Doda Rajarinjato.
10 taona lasa izay no nisiny CEG Ambomiandra atao anatin'ny boribory tany faharoa Antananarivo renivohitra. Raha ara-tantara dia tova ny CEG Ambohipo izy ity 14 taona lasa izay ary naleo tena ho tonga CEG Ambomiandra herintaona taorian'izay. Izy io zany aneksan'ny CEG Ambohipo tany Ampiandohany dia lasa sokatra lasa ny naleo tena zany izy taty aoriana zany herintaona taty aoriana naneksa anazy dia fa naleo tena zany le CEG Ambomiandra dia tamin'izany izy mbola vitsivitsy ny mpianatra nentina nanorenana ny sekoly raha araka ny tantara voarainy tena zany fa nitombo tsy kelikely moa ireo mpianatra ireo zany dia amin'izao fotoana zao zany efa misy 15 section ato amin'ny CEG Ambomiandra manomboka 6e ka hatramin'ny 3e dia mahatratra eo amin'ny 5valonjato ny isan'ny mpianatra ato amin'ny CEG Ambomiandra amin'izao fotoana zao. Ity trano lehibe ahitana efitrano sekoly enina ity ny ampitrano misy efitrano 2 monja no mba ifandimbiasan'ireo mpianatra manodidina 700 izay sanina mpampianatra 30 eo. Olana izay tadiavan'ireo mpitantana fanampina avy amin'ny malala-tanana sy ireo mainty milaly. Somary tena manana fahasahiranana zany CEG Ambomiandra amin'ny resaka efitrano sekoly satria dia tsy mahasehaka ny isan'ny mpianatra tokony hiditra ato amin'ity établissement ity zany ny resaka efitrano sekoly ato zany tombatombana zany no efa natao hoe tokony hanampy isika efitrano ahazoana efitrano sekoly anakefatra farafahakeliny zany fa ny teti-bola hoenti-manana aloha dia mbola tsisy eto am-pelantanana fa izay indrindra no antony antsonay ny malala-tanana zany izay afaka hanampy anay satria raha niezaka ataon'ny ray aman-dreny zany dia tsy ahatosy an'izay naoviana zany ny CEG amin'ny hoenti-manana zany. Tsy nianana fotsiny amin'izao ireo mpitantana sady tafiditra ao anatin'ny fankalazana jobily fa 20 taona nijoroana dia karakara fampisehoana iarana misy Saïd Meza ary rakorotsy izy ireo ny 20 aprily avy izao etsy amin'ny tokotany malalaka ny sekoly Saint-Étienne Ambanidia. Fa ho an'ny fatry vakinankaratra isika manankarena vokatry ny faritra iny olana nefa ny famoahana izany vokatra sy ny fitrandrahana izany hoy ny lehibe ny faritra vakinankaratra. Noho izay indrindra ary dia karakara hetsika ara-toekarena izy ireo amin'ny volana Mehiny sy ny andinindinizay avy hatrany no iarahana amin'ny Pertina Rasafindramanana sy Stéphane Rakotomalala. Tantsaha avokoa ny 5.20 isanjato ny mponina any amin'ny faritra vakinankaratra. Anisan'ny mampalaza ny faritra ny ronono, soja, ovy, katsaka sy ny maro hafa. Mamokatra ronono hatrany amin'ny 420 tapitrisa litatra isan-taona ity faritra ity, 5,000 taona ho an'ny soja ary ovy 3 taona. Tokony tomba nefa ireo vokatra ireo saingy tsy maharaka ny fitaovana ampiasaina hoento mamokatra. Hoy ny lehibe ny faritra vakinankaratra. Antony nahatonga azy ireo hikarakara hetsika ara-toekarena lehibe ny volana May ho avy izao, zovy andiany faha-4. Ireo vokatra ireo dia tsy maintsy avoaka. Ny amoahana azy zany izay no ananganana, izay no anaovantsika foara ohatran'itony ahafahantsika malalo hoe inona daholo ny vokatra misy ao amin'ny faritra vakinankaratra io. Ahoana zany no mety hifandraisantsika? Ahoana ny fandraisana ianareo izay ameritreritra hividy an'ireo vokatra ireo andefa an'ireo vokatra ireo mankany ivelany. Lohahevitra amin'io hetsika io ny hoe tsara misy harena noho ny olona. Izy fampiratiana maro mandritra ny hetsika sy fanentanana ireo mpampiasa vola hitodika amin'iny faritra iny. Fa iverento Antananarivo isika satria dia isy ihany koa ny foara lehibe momba ny fambolena sy ny fiompiana ary ny drono andiany voalohany izay karakarain'ny Canal 720. Ny 520 sy 420 ary 720 May ho avy izao no anatanterahana izay hetsika izay eny amin'ny village foire Antotapenaka mitondra ny tsipiriany tsara ho fantatra mikasika izay foire momba ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono izay amintsika ary Sonia Andrinirina sy Doda Rajarinjato. Ho fanomezan-danja manokana ireo tantsaha indrindra fanisehatra ny fambolena izay kitro farany fampandrosoana ara-toekarem-pirenena. Mikarakara foara lehibe momba ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono ny Canal 720. Tanjona amin'izy ity ny ampiroboroboana ireo fomba fambolena nentim-paharazana ihany koa moderna misy eto Madagasikara. Eo ihany koa
ny fanatsarana ny vokatra amin'ny alalan'ny fifampizarana sy ny fitadiavana lalam-barotra. Tsapanefa ny endanja ny fanomezana vahana ireo tantsaha ka noho izany no hanomezanay fahafapo azy ireo ka namoronanay an'ity foara be ny fambolena fiompiana ary jono ity avondrina mandritra io foara lehibe io avokoa noho izany ireo mpisehatra rehetra eo amin'ny tontolon'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono. Anisany hita mandritra ny hetsika ohatra ireo mpamokatra voankazo sy legioma ary ireo karazana hanitra na ny épices, ny jono artisanaly sy ny moderna ary ireo karazana fitaovana momba ny fiompiana. Eo ihany koa ireo orinasa mamokatra ireo vokatra maro samihafa izay nahodina. Tsy ireo mpamokatra ihany anefa fa dia ao ihany koa izay tafiditra ao anatin'io sehatra io na ny mpanodina izany dia afaka mandray anjara amin'ny foara. Hoasainay amin'io fotoana io ihany koa ireo mpampindram-bola sy ireo mpiantoka izay manana ireo tolotra momba ny hoan'ireo tantsaha zany amin'io fotoana io. Ny zoma 5 sy 4 ary 7 ny volana May avy izao moa no anatanterahana ny hetsika eny amin'ny village foara Andotapenaka. Manentana antsika rehetra izay tafiditra ao amin'ireo sehatra telo ireo, izany hoe ny fambolena, ny fiompiana ary ny jono mba handray anjara amin'io varotra fampiratiana io satria misy fifanakalozana ihany koa eo aminareo samy mpiompy eo aminareo samy tantsaha mandritra ny fotoana io. Fa eo amin'ny resaka teknôlôjia vaovao indray dia hivoaka eto Madagasikara ny vokatra farany amin'ny finday Huawei P Smart. Ny karakara valandresaka fampahafantarana izany indrindra ary androany orinasa Uditech ary rahantsika avy hatrany akon'izay. Hivoaka eto Madagasikara ny finday Huawei P Smart izay vokatra vaovao farany navoaka ny Huawei. Ny tafatava tamin'ny mpanao gazety mahakasika izany teny amin'ny Café de la Gare androany orinasa Uditech izay orinasa manaparitaka ny marika Huawei. Mora ampiasaina ity finday ity raha oharina amin'ny finday hafa. Kapohana ohatr'izay izy dia misokatra, kapohana ohatr'izay izy dia mikatona. Zany moa zany mahatsotra azy ho ana olona izay mila manao ina moa sy teo empreinte digitale dia atoriana ato ilay izy moa. Dia ho an'ny capture d'écran tsotra kely mihitsy ny fampiasana azy raha anao capture d'écran ianao miditra amin'ilay zavatra tianao atao en capteur d'écran anao dia ataonao tanana ohatr'izao fotsiny dia mivoaka eo ilay capture d'écran. Zany ny ao anatiny. Dia nazavaina teo koa ilay fanaovana selfie. Raha hitanareo teo hoe azo apetraka lavidavitra ilay telefônina dia manainga tananareo dia afaka manao selfie ilay izy. Misy option ilay izy na 2 secondes na 5 secondes na 10 secondes. Ny tombony zany dia afaka manao selfie vatatenanareo ray manontolo amin'izay na photo de groupe fa tsy ohatry ny talohatsiny hoe tsy maintsy ny tapany ambony ihany ny azo na tsy maintsy tazomina foana ilay appareil. Raha ampitso no manomboka amidy eto Madagasikara ny Huawei P Smart ho an'ireo izay te hahafantatra bebe kokoa ny mahakasika azy dia isy ny hetsika ho famoahana izany amin'ny fomba ofisialy eny amin'ny Cosmos Zoom Makorondrano izay karakarain'ny Uditech hatrany. Isy ihany koa ny tombola sy ny lalao maro samihafa izay mety ahazonao ny finday Huawei P Smart. Hivoaka amin'ny fotoana io ihany koa ny Huawei P20 sy ny Huawei P20 Pro. Any ivelany kosa dia efa manomboka miverina ny fifandraisan'ny Korea Avaratra amin'ny Korea Atsimo. Niarananao fanambarana ary izy ireo androany fa hiverina ifandray amin'ny alalan'ny telefôny rouge azo lazaina araka izany fa manomboka miravina tsikelikely ny fifandirana eo amin'ny firenena rotonta. Izy raha teo ny fihaonana an-tampony iarahan'ny Korea Avaratra sy Korea Atsimo afaka herinandro. Ampifandray mivantana ny Maison Bleue ao Séoul izay misy ny fiadidiany Repoblika Koreana Tatsimo sy ny komisiona mandraikitra ny raharaham-panjakana Koreana Tavaratra ao Pyongyang ilay laharana tariby manokana izay antsoina hoe telefôny rouge. Efa nisy kosa ny andranana antsona tao izay naharitra 4 minitra sy 20 sekondra. Efa tamin'ny 3 janoary no nanome baiko ny hamerenana indray ny telefôny rouge Kim Jong-un mba ahafahana miserasera amin'ny Korea Atsimo. Raha toka tamin'ny taona 2024 no nampiasan'ny Korea rotonta izany farany. Azo averina araka izany fa efa milamindamina ny fifandraisan'ny Korea Avaratra sy Korea Atsimo. Ho tanterahana afaka herinandro raha teo ilay fihaonana tampony iarahan'ny Kim Jong-un sy Moon Jae-in.
io zany no fiaonana fahatelo taorian'ny ady ny fanaovan'ny Korea tamin'ny taona 1970 hatramin'ny 1970. Fiaonana tampon'ny fahatelo izay iandrandrana vahaolana eo amin'ny fifandonan'ny Korea Rotonta. Efa manantena ny faranan'ny ady eo amin'ny Korea Avaratra sy Korea Atsimo rahateo i Moon Jae-in raha ny fanambarana nataony tamin'ity herinandro ity. Naneho ny heviny mikasika izay ihany koa ny filoha Amerikana Donald Trump izay manohana ny ahitany Korea Rotonta maromaritra iraisana ka hifanaraka amin'izay izy ireo. Fa feno 70 taona ny nijoroan'i Israel ary nisy ny hetsika nanamariana izany tamin'ny fomba ofisialy tany Jerosalema. Maneho ny atezerany kosa malona izay fankalazan'izay ny Palestiniana izay mitaraina fa isan'ny voatery ny tsomponenana sy niala tamin'ny tany hatramin'ny nijoroan'ny fanjakana Hebreo. Notanterana teto amin'ny lapam-panjakana teto Jerosalema ny fanamariana amin'ny fomba ofisialy ny fa-70 taona ny fanjakana Hebreo. No amafisin'ny Praiministra Benjamin Netanyahu fa ilaina ny manao sorona mba ho azo antoka ny fiahina ny fandriam-pahaleman'i Israely. Ankilan'izay kosa mpanao fihetsiketsehana anarivo no maneho ny atezerany eto avaratra Israely mitondra sora-baventy sy manofahofa ny sainan'ny Palestina. Ho an'ny Palestiniana, sokajiana ho toy ny andron'ny Nakba, izany hoe andron'ny loza amina tambo, ny andro anamariana ny nijoroan'i Israely. Maro tamin'ireo Palestiniana tsy no voatery nandao tsy fidin'ny taniny. Mahery 5 tapitrisa eo ny mpitsomponenana Palestiniana miaraka amin'ny taranany lasa monina ny Cisjordanie na i Gaza hatramin'ny nijoroan'ny fanjakana Hebreo. Tonga eto izahay androany anamarika ny andron'ny Nakba voaroaka tamin'ny taniny daholo tsy inona ny Palestiniana rehetra tamin'ny taona 1970 miaraka amin'ny zanako sy ny zafikelyko aho eto mba ho tadidin'izy ireo foana izao tantara izao. Taranak'ireo Palestiniana tafajanona tamin'ny taniny ny taona 1970 ireto arabo israeliana mandray anjara amin'ny fihetsiketsehana ireto. Izy ireo izay mandrafitra ny 70 isanjaton'ny mponina israeliana. Takin'izy ireo kosa ny hanomezana ny zo ho afaka hiverina amin'ny taniny amin'izay. Tena azo naroso tamin'iny tapany voalohany iny reto kosa no miandry antsika ao anatin'izay tapany faharoa indray. Iompana amin'ny jony ny fanontaniana ho apetraka ao anatin'ny oyanao amin'ity androany ity. Ho hitantsika ao anatin'ny hafakely kosa fa efa azo ataony sady mihira no mijery sarimihetsika. Ireo indray izany no entina amintsika rehefa avy toko kilasy toko vavy ao ary ny dokam-barotra dia mbola heverinety Jerietoara iaraka amin'ny vahiny any tenako kosa mametraka ny veloma mandra fitafa indray.